Faly miarahaba sy manolotra tononkalo nosoratan'i Raozy Gasy ho fankalazana ny fetin'ny Reny. Arahabaina ry Neny. Ekeko sy marina hoe andiary no mampiavaka ny fotoana androany. Kanefa dia rariny raha abaribary fa andron'ny reny rehetra eran-tany. Kanefa raha amiko ny tena izy, tsy tokony fotoana toy izao ihany satria isan'andro ny lehibe sy ankizy no tokony hoe hankalaza an'izany. Ny fitiavan'eny anie tsisy fetra, tsy misy takalony na koa sandainy. Ataony daholo ny zava-drehetra noho ny fitiavany anao sombinainy. I Neny namahana, nitrotro, nitaiza. I Neny niaritra ireo jalijaly. I Neny sady namana koa ny sakaiza. I Neny miezaka foana hampifaly. Koa mifalifalia dia mirana endrika. Korana ny anio dia ataovy izay mety. Tolory azy misaorana mendrika. Arahabaina ry Neny fa tratry ny fety.